Manatitra ny araba tomboky lahy sy tomboky vavy tonga soa indray atao anatin'izao ho fotoana ny fampalalamba izao asaiko ampitiavana ianao tsy saraka aminay hatramin'ny farany lafim-baovao mahakasika ny ady amin'ny kolikoly ny hoentsika manokatra izany fampalalamba izany amin'izao alina izao ho sakana lehibe amin'ny tsy fisian'ny fampandrosoana eny anivon'ny commune ho antsika eto Madagasikara ny fisian'ny kolikoly mitranga eny ifotony ho fanatsarana ny fitantanana sy ho fisorohana izany dia nanana voan'ny fiara-miasa misy eo aminy ny teo anivon'ny Bianco sy ny Prodeside na ny projet de développement communal inclusif de décentralisation androany atetsy Antaninarenina faritra telo no isitraka izany tetsikasa izany dia ny faritra Analamanga ny faritra Boeny ary ny faritry Diana ny Antsipriana mahakasika izay. Isan'ny trangana kolikoly be indrindra eto amintsika ny anivon'ny commune izay sakana tsy isian'ny fampandrosoana ao anatin'izany tsy fisian'ny mangarahara amin'ny fitantanana amin'ny vola miditra sy mivoaka ao aminy. Eo ihany koa ireo antota-taratasy tsy mazava fa indrindra ny fitantanana ireo famatsim-bola isan-karazany. Misy moa ny fepetra raisin'ny Bianco amin'ny fisorohana izany raha ny fanazavana izy ireo izay miasa amin'ireo mpamatsy vola sy ireo fikambanana maro samihafa fa indrindra ny fiarahamonim-pirenena. Fantantsika raha amin'ny antotanisa izay mivoaka fa ny commune na ny fitsinjaram-pahefana dia mbola isan'ny ireo sehatra izay azahoana fitarainana raha resaka kolikoly ny resahana. Ary rahantsika amin'ny aiky ihany koa fa ny kolikoly isan'ny sakana amin'izay fampandrosoana zay. Ka raha ho aminy ady amin'izay izy fampandrosoana zay zany dia ny ady amin'ny kolikoly any anivon'ny commune dia tokony ho laram-pahamenaka izay no antony zao ary zay no antony anampiny gouvernemental manina amin'ny alalan'izay da sy ny Prodeside. Ny anjara asan'ny Bianco dia fantatritsika fa ny Bianco tsy ho amin'ny fampiarana ny lalàna ihany fa indrindra ihany koa amin'ny fisorohana. Dia fisorohana zany no asa atao hoe ny fisorohana ny kolikoly mba ho lavorary araka ny tokony izy ireo asa atao ny anivon'ny commune mba ho tanteraka araka ny tokony izy ihany koa ireo vina sy tetikasa fampandrosoana ny commune ka tsy hivily lalana ny vola na ny famatsim-bola azon'ny commune na tsy ho tanteraka araka ny tokony izy ny fampidiram-bola ny commune. Hanatsarana ny fitantanana eo anivon'ireo commune fa indrindra ho fisorohana ny kolikoly dia nisy ny atrikasa izay notanterahana tetsy Antaninarenina androany. Izao moa dia natao ho fanavaozana ny fiaraha-miasa eo amin'ny Bianco sy ny Prodeside na ny projet de développement communal inclusif de décentralisation izay efa niatomboka tamin'ny taona 2014. Faritra telo moa no isitraka tombotsoa amin'ity tetikasa ity toa Analamanga, Boeny ary Diana. Nisy ihany koa ny Sivana izay nisafidianana ireo commune ao anatin'ireo faritra ireo noho ny famatsim-bola azo izay tsy mbola mahasana ny commune rehetra eto amintsika raha ny fanazavana hatrany. Lafim-baovao mahakasika amin'ny fiomanana amin'ny fifidianana kosa indray dia misy hatrany ny sampana miandrarà na ny service minimum eny anivon'ny sampan-drarany etra hatramin'ny nisian'ny fitokonana nataon'ireo syndicaliste teo anivon'ny DGI tato anatin'ny 3 volana lasa izao raha ny fanazavana nomen'ny filohany tamin'ity anio ity indrindra ny mahakasika ny fanomezana ny état 211 bis ho an'ireo ilatsaka ho candidat filoham-pirenena. Nambarany kosa nefa fa mbola mitohy ny fitokonana satria teto dia tsy mbola nahita ambokany ny fionana tamin'ny ministry ny vola sy ny tedi-bola mahakasika ny fahamahana ny olona n'ireo ho mpiasa eo anivon'ny DGI fanampavana. Mamoaka ny état 211 bis izay isan'ny antotan-taratasy takiana amin'ireo candidat ilatsaka hovidiana filoham-pirenena ny mpiasan'ny sampan-drarany etra na dia misy azany fitokonana nataon'izy ireo efa ho 3 volana izao. Misy sampana mpiandrarà ihany koa na ny service minimum eny anivony ity sampan-draram-panjakana ity raha no hamafisy ny filohan'ny sendika ivondrona ny mpiasa mba tsy heverana azy ireo ho manao takalonaina ny mpanjifa. Nambaran'ny filohan'ny sendika kosa fa tsy misy mihitsy ny finiavan'ny ministry ny vola sy ny tedi-bola hamahany olan'izy ireo ka mampitarazoka ny fitakiana. Ny zava-misy zany raha mato ministra dia tsy miezaka mandray anay ato anatin'ny syndicat mba hiara-hidinika sy hijery vahaolana amin'ireo fitakiana atao amin'ny mpiasa etra zany. Ny fitakiana moa zany tsara ny mampatsiahy anazy fa raha sivy izy tany am-piandohana dia efa nahenanay izy zany mba afahana mamaha olana haingana sy mba hiverenanay
eo amin'ny sehetry ny asa fampitiraketra izany. Tsy sanatria zahay manao takalinainanareo raha mbola tonga amin'izao fitokonana izao fa mbola tsy vavany ny olanay atao ny sampandrananyetra dia eo amin'ny ny roso hatrany zay amin'ny resaka concession ny roso hatrany zay amin'ny famahana ny olana dia ny fanaovana service minimum zany service minimum zany rehefa misokatra ny sampandraranyetra ka misy olona dia efa service minimum zay kehitriny anevany misy karazana teritery any misy antsonjay ihany koa ataon'ny tokony andraikitra isan-karazany dia eto zay manentana an'ireny olona reny tombontsy iombonana rety famahana ampezimany tadiavintsika fa zarangitana ny asa mifandranitra narangitana mpiasa fa efa tanterahana ny resaka service minimum. Ny fanesorana ny orinasa Ametis izay manao ny asa ny mpitady moa no isan'ny angatahany sanjika ny mpiasa ny fitady fa eo ihany koa ny fampitomboana ny vola tombontsy manokana ho an'ireto mpiasa ireto. Fahijanona ho fianakaviana ara-politika amin'ny mapara ny Antoko Freedom mandritra ny fifidianana filoham-pirenena araka ny fanambarana nataon'izy ireo ho tamin'ity androany ity fanampanazavana vetrany. Amin'ny fepetra tsy maintsy apetraka amin'Andriamantoandro Rajoelina dia tsy maintsy atao vaindohan-drarana mikatsaka ny mason'ny firenena sy ny mponina ao aminy ny fanapahan-kevitra rehetra raisiny dia tsy maintsy makany amin'izany fikatsahana ny tombotsoany maro anisa izany aoka izay na besabesa ny fampanantenana vonkatra fa mila zavatra matotra ny vaingana ny vahoaka malagasy. Ahoana na mahana ny olona tsy fandriam-pahalemana, ahoana na mitombona ny tahany zaza miditra ny an-tsekoly, ahoana na tongavana ny fahavitantena ra-tsakafo, ahoana na mitombona ny olona afaka hisitraka jiro sy rano madio tsy tapatapaka, ahoana no narenana sy arovana ny orinasa mijaly no ny fitopahany entana avy any ivelany eny an-tsena kanefa sady lany data makarary ny olona no mbola tsy mampiditra hetra raha ny tokony mizo any vahoaka. Ahoana ny tena hiadiana amin'ny fomba mahomby amin'ny kolikoly, ahoana ny arovana harem-pirenena sy ny zavaboary izay tokony ho arovana kanefa misy mandroba tsy tapaka, ahoana na mironana asa amin'ny tanora, ahoana ny antohana ny fahalalahany olom-pirenena tsirairay avy sy ny demokrasia mazava ho azy, ahoana ny arovana ireo vondron'olona tena marefo tahaka ny zazavavehivavy, ny sembana, ny madinika sy ny sisa. Milaza ny anana kandida maleo tena ho an'ny tenany kosa ny Antoko Freedom ao anatin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ary mieritreritra ny andrakotra ireo distrika maro manerana ny nosy. Fa nolotra kandida ho filoham-pirenena iraisana ny CRN sy ny federalista raha toa ka tsy maintsy aroso amin'ity taona ity ny fifidianana filoham-pirenena raha ny nambara ny CRN mbola nao mafisin'izy ireo nefa fa tsy tondra soa ho an'ny firenena ny fifidianana tsy aloavam-pandaminana ny lalam-panorenana mihitsy no olana fototra teto amin'ny firenena hatramin'izay ka tokony ahitsy mialoha ny fifidianana ho hiatrany ny CRN fanadihadihana. Nanambara ny CRN fa mbola mitazona trany ny foto-kevitra ny joron'ny filoha teo aloha Zafy Albert sady mpanorona ny CRN dia tokony hanatanterahana ny fampihavana-pirenena tena izy mialohan'ny fifidianana. Takina ihany koa ny ametrahana lana fototra vaovao manome tombony ho an'ny malagasy rehetra mampitovy tantana ny fizarana arena mialohan' izany fifidianana izany. Raha tsy maintsy atao nefa ny fifidianana dia isan'ny fepetra tokony apetraka ny fanaovan'ireo kandida rehetra fifanarahana amin'ny vahoaka malagasy ny amin'ny tsy maintsy amahan'izay filoha olana eo ny olana rehetra mianjady eto amin'ny firenena tanterahana ao anatina fotoana voafetra. Dia io lalam-parenena sahafahasika hiavana zany io lalam-parenena sahafahasika hiara-monina io andao asika zany hoy serena anao lalam-parenena de réconciliation zany lalam-panorena fampihavana-pirenena, lalam-panorena fanorenana ny republika ary lalam-panorena tena fanorenana ny firenena. Dia hoe aroso ny fifidianana. Aroso ny fifidianana mampalahelo satria firenena ilalaovitsika eto. Andao aratao fa izao ny fepetra apetraka CRN. Zahay kandida ilasaka eo zany dia manao fanekena ny vahoaka fa ovahany ny sécurité, ovahany fidaingany fiainana zao, ovahany ny fahasalamana, ovahany ny fampianarana, esetra ary les revendications syndicales, syndicaux teo zany.
izay ny mahasara le fivovina aloha dia apetraka dao ny problème dia izao ny solution ka anao tonga eo a dia efa misy vahaolana indesinao a amin'ireny olana reny fa mahamaika heto dia hoe ho président angalatry satria lalam-pandrenana sika io hoe lalam-pandrenana azo atao mangalatry ao satria mivongo amin'olo anankiray dao ny fahefana ankilany milaza ny anolotra kandida iraisana ihany koa ny fédéraliste sy ny CRN raha toa ka tsy maintsy aroso amin'ity taona ity ny fifidianana vina hoentina ao anatin'izany hoy izy ireo ny fanovanatra ny fotony ny rafitra izay nitondrana ny firenena hatramin'izay dia manomana lalam-pandrenana zay zao a lalam-pandrenana fanetaka amin'ny tetany vahoaka io lalam-pandrenana miainga amin'ny fotony dia lalam-pandrenana de réconciliation lalam-pandrenana de refondation lalam-pandrenana de fondation zay efa manao azy ny technicien zao hoentinay amin'ny rehefa fifidanana dia hoisy candidat-nay zany hitondran'io io candidat io zany sahalany tamin'ny 75 da taon-drasiraka tia ny lalam-pandrenana ity ny boky mena zaho rasiraka hitondran'io izy telo zay koa ny ataonay am'ty ho teneninay amin'ny fito hoe ity ny lalam-pandrenana de réconciliation sy refondation sy fondation zay davika miainga amin'ny fotony ity ny programme agnatanterahana zany ary izaho ny candidat agnatanteraka an'izany dia ho hita eo zany amivoaka mangatahetany zany izy no lany zahay sy manambola zay amin'ny CRN na ny fédéraliste fa izay foto-kevitra zay no amidinay amivoaka malagasy lafy mavoafa mihitsy kosa indray mahakasika indrindra ny famatsiana rano fisotro mandio ho an'ny eto Antananarivo sy ny manodidina dia efa mihodina ilay fitaovana lehibe fanadiovana rano ny Jirama etsy Mandroseza tonga nijery fotony ny fiasan'izany fitaovana izany tena toerana moa ny filoham-pirenena tamin'ity androany ity arao ny fanampanazavana raitra sy manaraka ny fenitra ity fitaovana vaovao momba ny fanadiovana ny rano fisotro vokarin'ny orinasa Jirama etsy Mandroseza ity araka ny fanazavana nomen'ny teknisianina ho fanampiana ny fitaovana efa misy ahafahana mampitombo ny vokatra amalina ny filan'ny mpanjifa. Donc là, on a 4 centres. Le plus grand, certes, est celui de Mandroseza, mais ça permet de dire que on autonomise d'une certaine façon la distribution et l'approvisionnement en eau. Le second problème que vous avez mentionné est la distribution, parce qu'on sait qu'il y a vraiment une vétusté dans les canalisations et les infrastructures de distribution dans la capitale, puisque ça date quand même d'il y a un siècle à peu près. Il y a un grand projet en cours aujourd'hui, à la fois en termes d'approvisionnement et en termes d'amélioration de la distribution, c'est-à-dire les canalisations et tout cela, qui est et qui sera financé par la BEI, Banque européenne d'investissement, et par l'Union européenne. Donc il s'agira pratiquement de presque doubler, je veux dire, la capacité de Mandroseza, puisque c'est 150 000 mètres cubes jour. Aujourd'hui, on a 200 000 mètres cubes jour. Il s'agira aussi de construire ou d'améliorer 350 km de conduite d'eau dans le cadre de ce projet. Tonga nijery fotony ny fiasan'ity fitaovana ity teny Mandroseza moa ny filoham-pirenena tamin'ity anio ity. Fahitarina sy asim-panatsarana ny tsenan'ny Besarety ao anatin'ny boriboritany fahatelo maro ny fitarainana voaray mahakasika ny fikorontanana misy ao anatin'izany tsena izany indrindra rehefa fotoam-pahavaratra antony tsy maintsy nametrahana ny fanatsarana raha ny nambaran'ny teknisianina avy eo anivo ny tanàna ny Antananarivo tonga nijery fotony ny zava-misy sy ny fizotry ny fanombohan'ny asa tena toerana moa ny ben'ny tanàna sy ny mpiara-miasa aminy tamin'ity androany ity marihana fa ao anatin'ny 20 andro no anatanterahana izany asa fanavaozana ny tsena izany fanadihadihana.
Asipana-vaozana ny tsenan'ny Besarety amin'ny boriboritany fahatelo amin'izao fotoan'izao noho ny fitarainana nataon'ireo mponina sy ny mpivarotra ny amin'ny fikorontanana sy ny tsy filaminana ao anatin'ity tsena ity. Ankoatra ny fanamboarana ny talatalan'ireo mpivarotra, bassin sy ny fananganana dabapako, nasipanamboarana ihany koa ireo tatatra misarona sy ny lalana miditra amin'ity tsena ity. Tafiditra ao anatin'ny asa ihany koa ny fanavaozana ny trampokon'olona izay isan'ny mampidi-bola ho an'ny tsenan'ny Besarety sy ny komina Antananarivo. Nanamafy moa ny ben'ny tanàna Antananarivo fa isy ny fandaminana manokana ny fiantsonana ny fiara eny an-toerana, eo ihany koa ny fampidirana ireo mpivarotra eny ivelany hiditra ao anatin'ny tsena ao aorian'ny asa fanamboarana. Isy araka izany ny fipetra raisiny avy ao anivon'ny komina ho an'ireo izay mini mandika sy manara-dalàna eny an-toerana raha ny fanazavana trany. Hoe tsy milamina ny toerana eto tsy mipetraka amin'ny toerana ara-dalàna ny mpivarotra dia manjary eny amoron-dalana daholo. Dia nefa ny le embouteillage zany efa be dia be koa amin'le amoron-dalana. Dia aleo jerevana hidina ifotony jerevana fandaminana rehetra. Faly mahita an'ireto zavatra rehetra satria tena ohatrany hoe tsisy tompona andraikitra. Satria raha ohatrany io trano pokon'olona io zao tokony hiaingon'ny tanàna ny tokony ho izy. Fa tsy ratsy be ohatran'izao tsy matehonina le toerana. Dia atsaraina le izy. Atao farak'izay aingana ny fanatsarana rehetra hoe 20 andro. Satria na hatramin'ny kanalina zany hatramin'ny fandokoana, hatramin'ny fandaminana mpivarotra. Sy fianonana hoe inona le tena hitan'ny vahoaka fampandrosoana ny eto zany satria izy nge ny tompo toerany fa ny commune zany mandray andraikitra sy manatona ny vahoaka mba azahoana mitondra tsaratsara kokoa ny fampandrosoana. Ao koa le hoe fiovana dia manova zany hoe atambatra mpivarotra voankazo, atambatra mpivarotra sakafo, ahitsy izay tsy mety Aritra 20 andro moa ity fanatsarana ny tsenan'ny Besarety ity. Ny maraina teo no nidina teny an-toerana nijery ny zava-misy sy ny fanombohana ny asa ny ben'ny tanàna Antananarivo sy ny mpiara-miasa aminy niaraka tamin'ny solombavam-bahoaka voafito tao amin'ny boriboritany fahatelo. Nanomboka tamin'ity herinandro ity ihany koa ny asa fanamboarana ireo lalana sy lakan-drano ao anatin'ny boriboritany fahadimy ka fokontany misy 5 no voakasika izany raha ny fanazavana teti-bolan'ny FLD no anaovana ny asa ka 1 miliara sy 500 tapitrisa iray-bilanja no anjarany boriboritany fahadimy ao anatin'izany sy ny distrika moa no miantsoroka ny fitantanana ny vola any Antsipriany. Ovavaly avokoa ny etahitan'ny vahoaka mahakasika ny faharatsy ny lalana sy ny lakan-drano izay nitondrany fitarainana tamin'ny solombavam-bahoaka lanty ity amin'ny boriboritany fahadimy satria dia nanomboka tamin'ity herinandro ity ny asa fanamboarana ireo fotodrafitrasa fampiasa ny mponina amin'ny andavanandro ireo. Fokontany misy 5 ety an-toerana moa no natanterahana ny asa ka isan'izany ny ety Ambodakadindramamy, Nanosana, Soavimasoandro, Ambomirary izay isy ny fanamboarana ny lakan-drano, Ambatomainty, Manjakaray 2B, Alarbi Ambonilo, Amboditsiry, Andraisoro, Androibe, Anjanahary 2A, Anjanahary 2N, Ankirana, Manjakaray 2D ary Morarano. Nanomboka amin'ny herinandro ity moa zany le FLD na Fonds local de développement izay nitapahan'ny CLD na comité local de développement hatramin'izay ny député dia hoe mpanao lalàna ka tsara ny mampafantatra ny olona zany efa atao anatin'ity mandaty dia efa niova nanomboka tamin'ny taona 2024 dia efa afaka manao tetikasa lalana ny député izy ny tompon'ny tetikasa zany fa tsy izy akory manao azy ary tsy ny député mitatam-bola ka eo amin'ny fokotany 5 zany no ahita tombontsoa amin'ity FLD 7 ity zay zany no tanterahana n'ity 20 fa le FLD 20 koa zany efa andalana atao Ambodakadindramamy, Ambatomainty, Amboditsiry, Manjakaray misy karazany maro amin'ny fokotany 5 zany izy io. Tia napetraka zany dia tsotra ny hoe tsy ny commune rery na ny travaux publics rery zany no afaka manao fotodrafitrasa amin'izao fa tsy mitombona tsolo hoe mpanao lalàna rery fa afaka mitondra tetikasa manao lalàna ihany koa. Vola mitetina 1 miliara sy 500 tapitrisa iray-bilanja no anaovana ireo asa ireo. Raha tsy aivina dia noho ny fangatahana nataon'ny solombavam-bahoaka teny anivon'ny antemera-pirenena tamin'ny taona 2024 ny amin'ny tokony sy ny vola manokana natanterahana ireo fotodrafitrasa no ny sininy ity FLD ity. Arak'izany miainga mitatitra taon'ny solombavam-bahoaka ny asa sy ny fotodrafitrasa atao isam-pokotany sy ny anivon'ny commune. Mariana kosa nefa fa tsy ny solombavam-bahoaka no mitantana ny vola anatanterahana ireo fotodrafitrasa ireo fa ny eo anivon'ny distrika mpanara-maso no ataon'ny solombavam-bahoaka ao anatin'izany asa atao an'ny vahoaka izany.
Fanifarana omaly ny fivoriana ara-potoana voalohany filan-kevitry ny Antananarivo izay naharitra 10 andro. Ankoatra ny fanaovana tatitry ny asa vita nandritry ny taondasa dia nisy ny fijerena akaiky ny fiara-miasa eo amin'ny Easy Park sy ny commune izay niteraka resabe tato ato. Nankatoavana nandritra ity fivoriana ity ihany koa ny mahakasika ny compte pitantanana taona 7.4 sy ny teti-bola fanampy no an'ity taona 8.4 sy 2 ity ary nisy ihany koa ny fantsina ny rafitra Antanatohatra ny aveo amin'ny département amin'ny sahanany vola izany no natao moa dia mba hisoroana ny tranga kolikoly izay mampiteraka fanahina ny olona eo anivon'ny tanàna Antananarivo renivohitra any Antsipriany. Ankoatran'ny tatitra nataon'ireo tompon'andraikitra mpanatanteraka isaky ny departemanta tao amin'ny komina Antananarivo renivohitra mikasika ny zava-bita nandritra ny taona 7.4 isan'ireo nankatoavana nandritra ny fivoriana ara-potoana voalohany filan-kevitry ny tanàna ihany koa ny compte pitantanana 7.4 sy ny teti-bola fanampiny amin'ny ity taona 8.4 ity ary ny fantsinina ny rafitra Antanatohatra ny aveo anivon'ny departemanta amin'ny sahanany vola izany moa natao dia mba ahafahana mijery sy misoroka melona trangana kolikoly fa indrindra ny sy ny mangarara amin'ny fanatanterana ny asa. Atao ankatoavana ny ataontsika hoe compte administratif sy ny budget additionnel. Ireo zavatra eo dia ampiny ilay ataontsika hoe tatitra manokana na rapport spécial. Zay zava-dehibe tokoa satria ao anatin'ny fotoana io no andalovan'ny tompon'andraikitra tsirairay eo anatrehany filan-kevitry ny tanàna manazava ny asa vitany nandritra ny 7.4 tao zany no nankatoavana ny ataontsika hoe compte pitantanana na compte administratif 7.4 ny zavatra fahatelo lehibe dia ny fantsina ny Antanatohatra na organigramme mba ho matimatotra kokoa ny fanaraha-maso ny zavatra miseho sy ny zavatra tokony mbola apidi-bola amin'ny tanàna. Tapaka nandritra ity fivoriana ity ihany koa ny fijerena ny fiara-miasa ny Easy Park sy ny commune Antananarivo renivohitra maro mantsy no tsy mankasitraka ny asan'izy ireo. Ny Easy Park dia fantatsika tsara fa efa nisy taloha no natongavana iteto ary ny convention ny fanarahana tamin'io dia efa vita somi ary efa niatra taloha no natongavana iteto. Natao ny fantsina sy ny fanatsarana rehetrarehetra nefa dia mbola hita fa maro ny fimenomenonana sy ratsapany mivoaka Antananarivo tsy mbola milamina ny resaka Easy Park. Nahatsapa zany zay fa tokony mijerena akaiky ny fanarahana mikasika ny Easy Park. Omaly moa no ny farany ity fivoriana ara-potoana voalohany filan-kevitry ny tanàna Antananarivo izay isy naharitra 10 andro no tariany filohan'ny mpanolotsaina munisipaly ity araka ny lalàna moa dia amin'ny volana septambra indray vao afaka manao fivoriana manaraka ny mpanolotsaina ny tanàna. Fanazo fampitandremana avy amin'ny fitsarana ny tompon'ny orinasa iray etsy ampasa-madinika izay manana fifanonlanana tamin'ny fikambanany mpitondra taksi eto an-drenivohitra noho ny fametahany taratasy manentana ny mpanjifa ao aminy tsy andeha amin'ireo taksi miantsona eo ampitany hoteliny. Androany no niakatra fitsarana ny raharaha ary amin'ny 12 ny volana septambra kosa no hiakatra fampanoavana izany. Taken'ny mpitondra taksi amin'izany fitorinana taona izany moa ny fanalany tompony hotely io taratasy io izay iverin'izy ireo fa manambany ny mpitondra taksi ary ny anaovany ity olona toriny ity fifonana ampahabe-maso ihany koa amin'ireo mpitondra taksi no ny teny tsy mendrika izay nataony tamin'ireo mpitondra taksi ireo hatrany. Fatanterahany Atsianosy Androany sy Rampitso ny fampiofanana ny vondron'ny vehivavy mpandraharaha eto Madagasikara momba ny fikirakirana ny sehatry ny angovo tanjona ny sy ny fifandrombonana eo amin'ny famokarana angovo madio manaraka ny toetrandro ary miaro amin'ny fahasimban'ny tontolo iainana. Fanampanazavana. Mbola tsy nisy vehivavy niasa teo amin'ny sehatry ny fikarakarana angovo teto Madagasikara hatramin'izay raha nanambaran'ny mpitariky ny GFM na ny vondron'ny vehivavy mpandraharaha malagasy. Mbola malalaka ary azo trandrahana tsara nefa ity sehatra ity
noho ny tsy fahalalana sy tsy fahefezana ny tontolo mahakasika ny angovo no sakana hatramin'izay ka mba hahafahan'ireo vehivavy mpandraharaha miditra amin'ny fikarakarana angovo dia nisy androany fanofanana azy ireo. Ty zavatra ataontsika androany ity zany dia atrikasa fanamafisana ny fahaiza-manao ny vehivavy mpandraharaha eo amin'ny sehatry ny energia. Ny sehatry ny energia moa dia sehatra vaovao ho anay vehivavy mandritra ny 2 andro ny atelier de formation ataonay eto faritra 10 no tonga eto ary vehivavy 5 mahery zany mandray anjara ty renforcement de capacité ty. Atelier de renforcement de capacité maha vehivavy mpandraharaha zao dia efa mpandraharaha izy kanefa ny sehatry ny angovo dia sehatra mbola vaovao mihitsiny. Sont en 3 phases ty programme sy projet iarahana amin'ny GIZ ty. Phase voalohany amin'izao fotoana zany dia fampahalalana zany hoe phase de sensibilisation et d'information. Hitanareo angamba fa mifampiresaka amin'ireo structure rehetra izay mifehy resaka energia eto Madagasikara izahay zany hoe mba mifanerasera amin'io sehatra io inona ny momba n'izany energia zany ny ao anatin'izany energia zany resaka électrification resaka biomasse sisa hatreto dia fantatra ny vehivavy mpandraharaha fa ao anatina sehatra resaka textile resaka agribusiness resaka BDP tourisme dia izahay zany dia ampisokatra lalana koa ny vehivavy hoe mpandraharaha hoe misy lalana mety ahafahana mivoatra ihany. Eo amin'ny pejy tontolo iainana niakatra aotra faingo 8 isan-jato ny tany fampitehany aly eto Madagasikara raha toa ka aotra faingo 4 isan-jato izany tamin'ny taona 2024 araka ny tatitra nataon'ny Tale Général misahana ny aly eo anivon'ny ministera ny tontolo iainana ny Ivoary ary ny ala tsy maintsy misy araka izany ny fepetra ho raisina ho tanterahana ao anatin'ny fotoana aingana isorohana ny faripahany ala eto Madagasikara araka ny fantatra moa dia ny fampiasana angovo no tena mandrepaka alabe indrindra eto amintsika fanampanazavana. Raha 7 tapitrisa hektara tamin'ny taona 2024 ny velaran-tany rakotr'ala teto Madagasikara dia efa tafidina 7 tapitrisa hektara izany amin'izao fotoana izao hoy ny Tale Général misahana ny fikajiana ny ala. Niakatra aotra faingo 4 isan-jato ihany koa ny tany papotehan'ny ala raha oharina tamin'ny taona 2024 araka ny tatitry ny tompon'andraikitra ity ihany. 2.7 isan-jato ny angovo ampiasaina eto Madagasikara nefa dia azo avy amin'ny ala avokoa ary 7.7 ny malagasy no mahandro sakafo amin'ny alalan'ny arona fandrehitra. Noho izany ilaina ny fandraisana andraikitra haingana ny fiarovana ny ala sisa tavela ka antony nametrahana ireo tompon'andraikitra misahana ny tontolo iainana sy ny ala politika vaovao hanarenana izany ka isan'izany ny fanomezana lanjan'ny ala sy ny fitantanana maharitra azy io ary ny fitadiavana famatsim-bola ahafahana mikajy izany. Famiroborobo ny fandraharahana eo amin'ny sehatra ny varotra moto tato anatin'ny taona vitsy efa mitobaka eto amintsika ny karazana moto amin'izao fotoana izao mitobaka ihany koa ny kojakoja momba azy ireny. Ny moto ihany koa dia isan'ny vahaolana manoloana ny fahateren'ny lalana sy ny fitohanan'ny fifamoivoizana. Ireo antony ireo no nambaran'ny mpivarotra moto fa mampandeha ny tsenan'ny moto amin'izao fotoana izao fanadeny. Mandidina ny 9 sy 3 tapitrisa ny vidin'ny moto 125cc izay isan'ny moto be mpividy amin'izao fotoana izao raha ny nambaran'ny mpivarotra amin'ny tsenana moto eto Andrenivohitra. Tsy dia niakatra io raha oharina tamin'ny vidiny tamin'ny 5 taona lasa. Efa mihabetsaka raha teo ny olona mividy moto noho ny fisian'ny fitohanan'ny fararava reny eto ampovoantany toy ny eto Andrenivohitra. Fa isan'ny mampitombo ny isan'ny mpividy moto ihany koa ny fiakaran'ny vidin-tsoloka tsy ankiato tamin'ity taona ity sady mitsitsy lasansy kokoa ny moto noho ny fiara no afaka andehanana lavitra. Cross aloha ny tena be mpitady voalohany dia avy eo routière ary manarakaraka ny scooter. Matetika mampiasa cross ny olona zany ivelan'ny Antananarivo any ambanivohitra any zany satria ireny tena miasa azo lazaina hoe miampitombo aloha zany fa fotsiny mifidy na mitady moto mora kokoa ny mpanjifa satria ny fiainana fiaraha-malagasy somary mihasarotra. Fampiasana moto zany aloha amin'ny ankapobeny aingana kokoa ianao amin'ny course ataonao dia eo koa ny fitsitsina lasantsy zany tahoarina amin'ny fampiasana fiara izay minana lasantsy kokoa lany fotoana kokoa amin'ny embouteillage. Tany aloha be tany nanana olana mipiesy fa zao efa misy daholo
nefa tsy dia manahirana mpanjifa motontsony ny piesy amin'izay. Aza dinany koa fa isy ny fandarana manokana hiaranao amin'ny Andriamatoa Randrianirinina Laurent izay secrétaire général ny antoko politika RTM na ny refondation totale de Madagascar Rapitso Zuma fa folo ny volana aogositra taona 2024 amin'ny 7 ora sy 7 eto anivo ny fahitalavitra TNTV. Dia izany koa tomboky lahy sy tomboky vavy no mamarana indray ny fotoanantsika tamin'izao alina izao. Mankasitraka fiainanao izay tsy nisaraka taminay ary mbola mamy fotoana ho anao ihany koa ho amin'ny rampitso ao anatin'ny sampana fampalalambavao ny tenako mametraka veloma mandrapitafa tomboky lahy sy tomboky vavy.